ry malala an'Andriamanitra sady voantso ny masina hitombo aminareo any ny fiadanana sy ny fahalalana tsara an'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy tombontsika. Amen. Sotranao zay ray eo ny amin'ity andro alakamisy 13 septambra 2024 ity zay amahananao anay indray ny teninao. Oko fantatranay fa ny tany sy ny lanitra ho leviny fa ny teninao no maharitra manakizay ka manomeza indray anao ny teninao mananana hery sy faherezana ho amin'ny fanarahananao amin'ny androm-piainanay rehetra indrindra amin'ity toloandro ity. Dia miteneny ianao tompo araka ny fombanao fa mihaino izay mpanomponao saotra Jesosy oka aminay manakariva ny fahafenoan'ny fananao masina. Amen. Ny anjara mofinainao atsika amin'ity andro alakamisy 13 septambra 2024 ity dia Romanina 2:2-5 ka hatramin'ny 5. Amin'ny anaran'i Jesosy fa ny famorana mahasoa tokoa raha makatony lalàna ianao, fa raha mpandika ny lalàna kosa ianao dia efa tonga tony tsy voafora na dia efa voafora aza. Ary raha makatony fitsipiky ny lalàna ny tsy voafora, tsy atao isan'ny voafora va izy na tsy voafora aza, ary tsy ilony tsy mifora zay makatony lalàna va ianao, zay mpandika ny lalàna, na dia manana ny soratra sy ny famarana aza ianao, fa tsy izay araka miseho ny jiosy, ary tsy izay miseho amin'ny nofo no famarana, fa izay miseho araka ny miafina ny jiosy. Ary ny famarana dia amin'ny fo, amin'ny fanahy, fa tsy amin'ny soratra ny fiterana ireny, tsy avy amin'olona fa avy amin'Andriamanitra. Ray masonao manamasina anay amin'ny fahamarinana ny teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Zava-dehibe ny famorana amin'ny fo amin'ny fanahy, satria ny famorana amin'ny fo amin'ny fanahy dia tsy araka izay miseho fa mahatratra ny aty fo lalinao sy ny maizy azy ny tsirairay avy. Ny aty foko sy ny maizy azy aho mihitsy mantsy no tratra ny foatany ka nahatonga ny mpanota sy olombely. Ahoana no hatanterahana amin'ny famorana ny aty fonao sy ny fanahinao? Tsy tanteraka izany raha tsy avy amin'Andriamanitra. Ka ny batisa dia tsy asan'ny olona ihany, fa asan'Andriamanitra no mibanao. Andriamanitra zay nanaiky nanadio antsika tamin'ny rany zanany izay latsaka tao Kalvari. Andriamanitra zay nanaisotra antsika tamin'ny tena niota tamin'ny famorana tsy natao tanana, dia tamin'ny famorana Kristy no anananao ny famorana amin'ny fo sy ny fanahy. Ny famorana tsy natao tanana riavana no hany manan-kevy. Zany nefa tsy afaka raisinao zany raha tsy amin'ny alalan'ny finoana. Soratra masina raha teo ny laza zany fa tsika tsy mandeha amin'ny fahitana fa amin'ny finoana. Kaokanao zava-dehibe ny asan'Andriamanitra zay nataony tamin'ny alan-datsahany rany Kristy zay ampampadio antsika sy tamin'ny nanesoana ny tena niota tao anatintsika tamin'ny famorana Kristy dia tamin'ny famorana tsy natao tanana. Ka io anatrehan'izany ilay avy amin'Andriamanitra ny zava-dehibe fa tsy ilay avy amin'olona. Kaokantsika tena iaina ilay avy amin'Andriamanitra zay nanaisotra ny foatantsika tamin'ny alalan'i Kristy sy nanadio antsika tamin'ny rany Kristy zay latsaka tao Kalvari. Dia amintsika tokoa anie zany ka tonga antsika lalandray fa lehibe ny asan'Andriamanitra atao amintsika raisina amin'ny finoana zany ary amarinina indray zany amin'ny fanekena ataontsika batisa zay maky ny fanadiovana antsika tamin'ny rany Kristy sy maky ny fanesorana ny foatantsika dia ny tena nofo tamin'ny famorana tsy natao tanana dia tamin'ny famorana Kristy. Amen. Sotranao zay raha eo fa ny avy amin'Andriamanitra ny zava-dehibe fa tsy avy amin'olona. Dia ny famorana ny fo sy ny fanahy ataovy mihitsy mahatoky izany zay ka tsy hanompo ny zavatra hita maso fa ny tsy hita maso ny manan-kery, ny hita vetivety ihany fa ny tsy hita ny maritra manakizay. Dia ataovy mandeha amin'ny finoana zay fa tsy mandeha amin'ny hita maso fa zay mandeha amin'ny finoana no akasitrahanao sy ahita ny voninahitra ao sy ny fahalehibeazanao. Dia sitrakai ny ary vavaka hoe rainay zay ny an-danitra, masina anie ny naranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao,
ity tany tahaka ny an-danitra. Mino iny alina sahazo anay mamilany elokay mamilany elokay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafana amin'ny ratsy fanao fanjakana sy ny hery amin'ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahany tompo amintsika ny zao todrano tonona amin'ny naharay zanakavy fanamasina zao. Ko mifandraisanareo tahaka nandraisan'ny Kristy anareo ho voninahitra Andriamanitra. Fa Andriamanitra ny faharetana sy fiononana ane ampiray hevitra anareo araka Kristy Jesosy mba ho saina ray sy vavy iray mirahanareo mankalaza an'Andriamanitra rain' Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Voninahitra ane ho an'Andriamanitra rerany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.